Bonjour, bonjour daholo. Salama aby antsika jiaby jiaby akato. Tsy hijanona ela be za fa juste hagnano direct kely fogna ampilaza hoe na akeo aza ny fikarakarana izay ataonay akato amin'ny magasin dia efa misokatra ho an'ny mpanjifa zay, aza misalasala tonga magnatona anay. Ohatra zao ho anareo mpanjifa couche Peekaboo e, dia mbola misy marobe akato. Magnano distribution koa zay amin'ny grossiste jiaby eran'ny Tamatavy, mandefa amin'ny faritra koa zay, donc aza misalasala magnatona anay akato fa misy io. Dia entana jiaby faly anare fividianare amin'ny magasin misy daholo a. Sao dia nareo mihevitra hoe mifody zany alonga magasin mandra-pagnanaovanay le asa jiaby akato, fa nanapa-kevitra zay hoe zay koa tsy maintsy mitady vola, donc misokatra zay. Dia aza misalasala mandeha manjifa aminay akato, prix jiaby tsisy niova, raha jiaby ilainare misy daholo, indrindrandrindra le mpanjifa couche taminay takato misy marobe io a. Maizina be moka akato satria tsisy jiro. Maizina be, maizina be fa misy ny couche-tsika, couche Peekaboo, donc aza misalasala magnantso anay amin'ny numéro efa mahazatra antsika fa misy daholo raha jiaby ilainare. Dia misokatra fogna zay, manomboka misokatra zegny zay niany, na dia mahita sakorokoroka kely anare akato, mahita olo maromaro magnofy sachet sy ny tariny sy ny tariny, aza misalasala mandroso fa izy aby koragnina zegny. Na akeo ary ny fagnampiagna ny hafa, ny tegna koa mbô mila fagnampiagna koa, dia ny tegna koa tsy maintsy mitady vola, donc voilà, aza misalasala magnatona anay, dia miditra amin'ny numéro amin'ny page ny Fena Baydi raha ohatra ka hagnano commande, dia amin'ny page ny Fena Baydi misy numéro nay, dia misy daholo na rouge à lèvres antsika regny, na poudre libre, na shampoing, na savony, na crème, zegny raha jiaby fividintsika hatramin'izay dia misy daholo. Zegny fogna nagnanovako direct aty, sao dia nareo mihevitra hoe on est fermé jusqu'à, non, on peut pas fermer jusqu'à, satria za koa misy employé miasa karaha olo jiaby, donc misokatra zay en parallèle. Zay ny antony nagnanaovako an'ity direct aty niany, dia aza misalasala re tompoko, dia zay mandefa amin'ny faritra na dia ivelan'ny Tamatavy aza magnandefa fogna zay. Ao a. Le Orange Money. Andraso zaraiko ndraiky avy akeo le amin'izay tsy mitambatra be izy ty aloha zany ho an'ny Fena Baydi ty ho an'ny magasin, fa andraso zaraiko am'le direct taloha ary le numéro afaka andefasanareo an'le Orange Money sy MVola. Ok, merci, merci, de mirary soa antsika jiaby jiaby. Bonne journée, bonne journée. Cagnotte mihitsy zany zao a, eo am-pelatananay zao a, fa na ny déplacement nay tena teneniko anareo fa mamoaka poche. Tuk tuk. Ah, moi j'ai un Jimny. Fa zay zany raha misy zao a, Mandeha raha misy zany zao a, afaka manao envoi-na mobile money a, dia ao moa le numéro anao a? 032 02 690 90. Zay aloha ny Orange fa ny MVola iny tsy tadidiko. Apetrako avy eo rehefa. Eny. Ok. Zay zao ny Karahan'zegny le izy akato e, maro be nare mahatahotra hoe zare karaha misy don maro be, listana maro be ny alefako igny, dia nefa ny aiza ihany le izy. Ny anankiray koa zao, ohatra zao hitanareo izy makany Ambohijafy zay, dia misy olona miteny makanesa le ary amin'ny Tamatavy 2 maka, tena raha sitrapo zany dia hoe olona anankiray a dia mizara 10 dia tonga dia makany amin'io toerana io, nefa na zay zavatra izay ary tena mbola sarotra, fa tena zay vitany atao ary manao an'izany ary tena farak'izay sarotra, tsy hitanareo ao anatiny ao a, fa tena hoe Reo aloha zao ny olona hoe mpiasa an-tsitrapo. Reo e, reo milahatra be dia be reo, reo. Isaorana be anjareo fa nafoy fotoagna. Reo tsy hoe manana tragno tsy rodina, maro be amireo tegna hoe rodina trano, very fanagnana, fa ndao araka aloha fagnamian-tagnana fa asa an-tsitrapo tompoko no ataonay aty. Sao dia misy mieritreritra hoe mandray karama zay na hoe ny karamainy tsy nisy. Tena tsy misy. Tsy nisy. Karaha ny Vanessa, i sitrapo ny tonga aty andeha hagnampy atsikany. Fa tsy nisy hoe nisy olona magnakaraman'i Vanessa. Non. Ary ho anareo mieritreritra hoe misy cagnotte efa tonga am-paosinay. Eh! Moi j'ai avancé combien depuis là? Pardon. Donc, Mbola vola am-paosy no miala aty. Fa raha ohatra nareo ka mangetaheta te hijery fandehandra, avia aty, tongava aty, afaka mijery mangarahara hoe ino zavatra miseho aty. Tsisy secret aty fa hitanareo daholo ny zavatra jiaby miseho. Moi, j'ai plus de voix, je suis presque malade matin, midi, soir. Za tena chapeau amizareo io izy efa firy andro zay, tena isan'andro, isan'andro, isan'andro. Toujours tegna tsy mahita tragno a. Tsy mahita tragno, tsy mahita sakafo. Za vao 3 andro zay teto a. Rehefa mahita an'le zavatra miseho zany ianao, de ahoana zany ataonao andeha atory? De tu te dis: bon bah, c'est pas c'est je peux rien faire. Si je peux faire quelque chose. Attends, en Allemagne, on veut lancer une cagnotte, mais pour aider les entreprises, cette fois-ci, l'objectif est d'acheter des groupes électrogènes. Si vous connaissez des entreprises qui ont vraiment des impacts sur Tamatave. Presque toutes les entreprises sont touchées. Presque. Les jeunes entrepreneurs, on n'en parle même pas. Ils sont tous touchés. Business normal, tsisy tsony androany. Presque tout le monde en fait. Aujourd'hui là, si vous me demandez quelle entreprise n'est pas touchée, c'est plutôt quelle entreprise n'est pas touchée. Parce que tout le monde est touché. C'est ça. Ataonareo ihany a no ahodinanay a, de hitanay daholo le commentaire hoe ary avery ary reninay izy io. Mbola misy recensement longa mandeha akagny fa zay tsisy olo, tsisy raha fantanay akagny. Le quartier jiaby andehananay tsisy raha fantanay, ary agnatin'ny liste voarainay io 700 personnes ohatra resandreo, 700 personnes touchées ici. Avec ce qu'on a ici, on peut toucher que 300 personnes. Miteny anareo ah, magnavakavaka iahoana ary ny agnavakavany anareo, fa nareo arany tsy fantanay personnellement e, fa miezaka zay vita tompoko. Vous comprenez, fanjakagna efa miasa magnano zay vitanjareo, de atsika raha mbola manana an'ity opportunité hoe afaka mandray amin'olona de donner en retour, on le fait. Firy moa le natao tany Ambojafy maly? 115. 115. 115. 115 ny ohatra. En fait, ce qu'on fait maintenant, quand on dit ouais, 200 personnes, de met toujours 280 na 250, satria pendant les distributions misy olona tonga vaovao de lasa mampalahelo be le olona. Anankiray koa le am'le rehefa maka le liste, tena tamin'iza maly manko hitako de ny tena mety a, omena ticket le olona de tsy mila vérifier anarana. Mena ticket. Oui, satria za zao tamin'ny maly ohatra tsika nanomana hoe 250, de misy olona be dia be mandrombaka an'izy ohatr'izao. Zany e. Oui. Pas mal zao le tao Tanambao 5 hein, c'était censé hoe 100 tickets. De nefany a tonga avy any efa ny ohatran'ny 100 ticket tonga teo. Fa zay le izy to de manao organisation hafa ndraisy dépense hafa ndraiky kosa manao ticket de ile omena ticket de logistique be mihitsy. Ie, nefany De hitanareo am'izany zany zavatra rehetra zany a, tena hoe improvisation sur terrain daholo. Hoe manena? Le hitany anazy zao, hitanao hoe mety mis'arranger any zareo satria zareo mamoaka le ticket na. De ohatran'ny zay no mahatonga anazy mihoatra. Fa le organisation sur terrain zany, réalité ale izy zany a tena. La réalité, ohatra za tonga teto sao de hoe hanao an'izao akary akary akary, tena tsy zany mihitsy ka le izy rehefa tonga eto, satria avy eo mbola hoe manao location, tsy tonga indray le tomobile, mila mitady tomobile indray ianao, le tomobile tadiavinao mbola lafo noho le efa neritreretinao. Et aussi on devrait en parler. Ah, ho anareo le manana tomobile afaka magnampy anay zany a, agnisan'ny bouffe be anay io resaka location, satria Location. tokony mbola mahazo vary roa gony telo gony zay amina location tomobile, satria isaka voyage mihetsika io a de pas moins de 200 300 mille ariary. Donc zay manana tomobile maventy agny a, mba ampinareo zay, satria lasa miaigna be le don tokony zaraigna par rapport amin'io, satria zay zany le Et aussi les olona mbola masaky mampiakatra entana moa zany, on en parle, on en parle pas. Pourquoi vous faites ça? Fa ono a Midangana be raha ahono jiaby. A ary sao Midangana de be. Hoe mora ny miditra PPN avy any Tana makaty. De ahoana frais? De mba miangavy amin'ny poste malagasy. Raha zay angambany, satria ny frais ange, on y a pensé hoe avy le avy Tana directement alaigna, fa quand tu penses aux frais de déplacement, de ça devient compliqué ihany koa le izy. Manao koko kely ny poste malagasy a e, kokoa ny poste malagasy, fa zay no tena mora, satria na le voamaina lafo be zay zao nijery, de lafo be ny de vary efa ohatrinona ny gony. Tout est cher en fait. Tena zay marina, mety zany hevitra zany aloha manafatra tanàna. Il faut une journée de Raha misy distributeur le grossiste reny any an-tanà ka te hanampy a, ka te hiona amina akasary a, de mba mitondra vary 1 tonne. Tondra vary ina moa ny tenenindreo omaly zay hoe? Le cadeau de Saint Valentin mba aza atao fleur fa ataovy tôle. Nina zao, oh, eh, cadeau Saint Valentin komaly a, kit solaire. Pardon. Wa zama zama. Yawa. Mba nisy jiro kely moa zany zay tamin'ny aly, mba nisy jiro e. De ohatrina kit solaire zao? Ça dépend, misy ohatrina azonao 400 000. Ah, 300. 300, misy 300 000. 300 000 ariary. De zany firy masarona? Ampoule telo a, de téléphone anankiroa, de radio. Zay le izy, zay ny ananazy. Zay koa ny mbo intéressant ihany. Satria ny anankiray manko ty jiro fanjakana ty mbola 3 volana raha tsy possible. Raha misy olona manana gros budget ka hoe te hamatsy jiro ny Tamatave, de misy grossiste zany fantanay afaka am'izay tarifa zay mbola milatsaka zay, raha ohatra ka maka maro le olo a, mba afaka zaraigna koa am'le olona olombelona tsy manana izy, mbola dans 2 mois na un mois et demi zany vao tegna mety. Tena 2 mois aloha mbola tsy. Ohatrohatra. Aza misalasala zegny ho anareo zay mbola matahotra hoe sao de lasan'olona, sao de lasan'olona le vola ireo daholo zay zany, de tsy mialonjavy mitongava aty raha ohatra ka curieux hoe mandeha aiza le vola, venez. Efa mamaly anahy ato ny Poste Malagasy. Afaka milatsaka sur Lasa misy efa mamaly anahy ato ny Poste Malagasy. Manana ahiahy fa. Ya, fa zay hitanareo io misy asa. Za zao tsy ho ela, za tsy maintsy voyage, je vais travailler bientôt, donc raha mbola misy afaka magnome diany zao zay mbola tsy miasa zao, de mito ataovy le rehetra ataovy. Misy numéro fa tsy vita zao de zao be ne hiasa ty akato, c'est même pas un travail de un mois ni de 2 mois, fa tsy voatery amegnanay koa, nefa raha mahita olo azo atokisana anareo quelque part Tamatave. Tomobile gendarme sy ny polisy tokoa tsy afaka hetsika ve ampiasay? Tokony ho afaka, tokony ho afaka. Zareo koa samy savona. Zare koa ka mba tsy ampiasaindreo nga. Tsy haiko, tsy mbola nahita ny odina teto mihitsy ama. Misy ihany eo. Miasa misy miodina miasa be ihany. Daholo jiaby jiaby. Miasa daholo, miasa daholo. Satria le zay izy tena nefa de hoe transport zay Satria tena gendarmerie ara mirodana. Fa tena raha ohatra hoe efa afaka kely am'izay transport zay, de efa mba misy hetsehana, fa tena 200 000 ariary par course, nefa ny ianao mandeha ary aloha de maka entana ary de aterina ary, de efa gonim-bary, fa zay hoe PPN avy any an-tanà zay zany no mila eritreretina. Raha ohatra zegny ka misy olo Antananarivo akagny a vognona hoe te hagnampy anay a, de tsy alefaso, afaka magnandefa tonga de PPN avy agny, tsy voatery hoe vola anay amenareo e, fa za fogna zagny am'le resaka akanjo a, sarotra be mizara anazy tompoko, sarotsarotra le Zay tena mizara an'le sahirana, tena akanjo. sahirana be zay Fa mizara le izy. Misy amizay misy tsy mahazo akanjo, de misy mahazo akanjo, de misy tsy mety am'le olo le akanjo, de ohatran'izay, fa aty tanàgna mafana, atapy kobana indray mpandeha amin'ny rano paompy tany, de mbola afaka anaovana le akanjo, fa ny eo amin'ny PPN raha ohatra ka afaka magnandefa tonga Donc aloha, s'il vous plaît, aty an'Nîmes, le sud de France, nisy zavatra nataoko dia efa misy vola azo ampiasaina, sao dia afaka alefanao aty amin'ny Dinaise. Ya. Tonga Fa de centralisena aty daholo. Eny e, d'accord, fa misy olo koa miteny lasa amin'ny Denise chaîne daholo, afaka amenareo zay olona atokisanareo a, Ka na de tonga fa aty aminay tant que daholo, izy mbola tsy ampy. Ya, tant que izy mihodina akagny tonga amin'olon-kafa akagny, parce que le but, c'est que mbô samby mahazo kely na de kely comme ça zagny chacun. Fa ity zany tsy ho teky, je vous dis franchement a, io na de hoe fitondram-panjakana ara kely be finoanako hoe ho teky Tamatave jiaby là avec tout le chaos qu'il y a, parce que c'est vraiment vraiment le chaos. Hitanareo zao, nareo miteny hoe aleo le ary amin'ny anina fa any ny voa be, fa tena miditra eto nareo voa be daholo, de tsy za manko ny ainga tany de efa nitritra hoe hay ary zany, fa ary voa be tonga any. Fanampiny Tamatave zao vobe. Voa be. Tamatave vobe. Tena Là, on dédramatise, on rigole hein, ho anahy mais en fait, manokana, za zany tsy fantako hoe izy avy nefa manao an'le manampy eto a, fa ny mifandray amiko eto zany zao de Dinaise, de raha misy zany amenareo a, de zay Dinaise afaka manaraka an'le compte ataony a, za zany izy zany zao ny afaka atokisako zao anareo, raha misy anome zany zao a, de afaka alefanareo zao a, mbola ao le numéro ao amin'ny page ao. Tenena koa hoe raha misy manana tomobile. De raha misy manana tomobile zay mihitsy io, location, hello, hello. Fa zay aloha zany de tena reraka. Mais meuf, regarde, regarde ma tête. Boka aloha ilay monsieur ihany omaly nampindrana camion omaly, nefa ny manana grossiste ngeza be Tamatave ary sao izy sao tsy oay manana grossiste tokoa izy la sosatso le nanome le camion omaly. Oui, resaho ary. Fa na Zay camion io zao tokony andeha hagnano distribution depuis ce matin. Achat aussi. Noho le ya achat aussi, fa raha jiaby mifody de le zavatra aby tsy complet, andraso ma ataoko anareo vetivety. Zay. Pardon, pardon.